Dia faly miarahaba antsika tapaka sy namana mpanaraka ny fandaharana Misandratra indray. Ary mirary soa antsika lalandava, samy hahita ny tadiaviny ary samy hahazo izay ilainy. Ny firarian-tsoa moa dia toy ny fahalavavan'izany izany tsy lany hamamiana ka dia tolorana izay fankasitrahana sy firarian-tsoa izay lalandava isika izay mpanaraka an'izao fandaharana izao. Namana i Alain moa no miaraka amintsika eto androany. Ao ankatoky ny fahakalazana ny fetin'Olomasina isika izao. Izany hoe fety goavana, fety izay manana ny anjara toerany ho antsika aty atsinanana aty. Ary ao ankatoky mihitsy, omaly efa nanomboka, dia androany mbola ao anatiny ao ihany koa tsika izany manao an'izay fetin'ny Olomasina izay. Firarian-tsoa moa io, fangatahana ny tsara sy ny soa amin'ireo Olomasina antsika any, ka dia enga anie samy hahazo an'ilay tadiaviny amin'izay firarian-tsoa izay tsika rehetra mba hahazo ny fahasoavana izay irina sy izay tadiavina. Na izany na tsy izany ary dia efa eo akaikin'ny Noely ihany koa tsika, akaikin'ny faran'ny taona, akaikin'ny fiantombohan'ny taona. Rariny angamba raha hiteny an'izay androany fa fotoana fiomanantsika. Manomboka izao izany dia misesisesy ny fety sy ny fahasoavana. Misesisesy ihany koa ny fivoaham-bola sy ny fandaniana ka tsara hiomanina ihany satria ny maha eto antsika izany dia mitady sy mikatsaka an'ilay mahasoasoa sy ilay mahatsaratsara sy mahabebe an'ilay vola am-paosy ka dia tairina ihany tsika izany hoe efa tokony miomana tsika izany raha ohatra ny zavatra tokony hovidiana any amin'ny Noely izany efa izao tsika efa manomboka manomana azy sy mividy azy dia mety mihenkena satria iaraha-mahalala fa rehefa manakaiky ireny daty ireny dia Miakatra be daholo ny vidin'ny zavatra rehetra ary indraindray ary mihoa-papana mihitsy e! Indrindra fa rehefa 2 andro, 3 andro tsy hahatongavan'ilay fety dia tena hoe mihoa-papana be ny vidin'entana ka izay izany no tiako tsindriana kely satria ny fandaharantsika dia mikatsaka lalandava ny soasoa sy ny tsaratsara mba hampihena an'ilay vola mivoaka, mba hampitombo ny tombony azo, mba hisy fiantraikany mivantana aty amintsika ilay izy an! Izay zavatra izay izany no tiana apetraka amin'izao fotoana izay hanaovantsika fandaharana izao. Ato ato isika izany dia mikitika kely an'izay resaka Noely izay foana mba hahafahantsika miomana sy manatsara ny Noelintsika. Izay moa dia ao anatin'ilay resaka cycle, hoe misy ny cycle, misy ny tody, misy ny karma, misy ny héréditaire. Azontsika resahana be da be izay resaka izay, farany lohany. Betsaka e, betsaka fa ny zavatra fantatra fotsiny izany an, araka iny ilay zavatra nomena antsika tamin'ny herinandro lasa iny dia misy zavatra anankiray izay miverimberina eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy, miverimberina ary misy endriny maro ilay izy, misy izy miverina amin'ny zavatra ataontsika eo amin'ny fahasalamana, eo amin'ny vola, eo amin'ny asa, eo amin'ny namana, eo amin'ny fitiavana, eo amin'ny tokantrano. Misy izy miverimberina indray eo amin'ireo taranaka, izany hoe avy any amin'ny dadabe, nenibe, ny reny, ny ray, ny iray tampo, ny zanaka, ny zafiafy. Ny tanjona dia ny hitazonana an'ilay tsara. Ary anapahana ny ratsy. Mba tsy le ratsy zany no midina aty amintsika aty afara aty, hidina amin'ny zanakitsika sy ny taranakitsika, fa ny tsara kosa mitohy lalandava. Dia zay zavatra zay zany no nokatsahantsika tamin'iny herinandro lasa iny. Azontsika jerena amin'ny fiainantsika io. Efa nohadihadiana sy nofantarina nandritra ny fotoana maro io, nanaovana fanandramana, nanaovana fanadihadiana fa tena hoe mitombina le izy, ary zay le mampitombina azy zay zany an. No entina sy nazavaina tamin'ny heriny androany hoe tsara tsika mba mijery akaiky an'izay zavatra izay, mitandrina an'izay zavatra izay. Raha tsorina hoe raha ohatra izany ka toetrana afo ianao dia tsy maintsy misy eo amin'ny zanakao ao manana toetrana afo ary misy amin'ny zafiafinao manana toetrana afo. Raha ny vadinao toetrana rano dia misy ny zanakao manana toetrana rano. Manana fihetsika rano, manana asana rano, dia izay zavatra izay izany no tiana tsindriana tamin'iny fotoana iny, ary tsy mijanona eo amin'ny toetra ilay izy fa miitatra any amin'ny asa, raha ohatra ka dokotera ny papany, dokotera ny zanany, sage femme ny zanany, zafiafiny, dia miitatra hatrany iny izany mandra-pahatapitra an'ilay izy, raha ohatra ka hoe tapaka lalan-drà sanatria ny vava ny rainy, dia ny zanany eo koa misy tapaka lalan-drà. Dia ohatrohatran'izay ilay ka ny fandinihantsika an'ireny izany an, no ahafahantsika manatsara ny fiainantsika. Raha dokotera ny rainy, professeur ny zanany, inona no tadiavina mihoatra an'izany fa tsy tena hoe, iny ilay efa nazavaintsika tany aloha tany hoe ny anjarantsika dia mi-booster, hoe atao izay hiakaran'izay ilay taha mahatsara an'ilay izay mba hahitana vokatra azo tsapain-tanana. Raha tadidintsika tamin'ny resaka fampianarana hoe ny zaza vao teraka dia jerena hoe inona ny toetra misy ao aminy, afo ve? Inona ny fitezana mifanaraka amin'ilay afo? Inona ny asa mifanaraka amin'ilay afo? Dia mihodinkodina akaikin'izay izany isika hoe inona ny famerenana sy fandinihana ny zavatra efa nolazaina taloha. Ilay izy izany dia miainga avy amin'ny question antsika ilay mpanaraka an'ilay fandaharana no ahafahana mamerina an'ireny jiaby ireny. Aza misalasala izany mandefa ny fanontaniana anareo eo amin'ny resaka mihodinkodina amin'izay zavatra efa nataontsika rehetra fa iny izany no ahafahana miditra lalindalina kokoa hoe hatraiza moa izany resaka cycle izany, inona ny fifandraisany tamin'ilay resaka toetra, inona ny fifandraisany tamin'ny resaka fitaizana, inona ny fifandraisany amin'ny resaka asa, inona ny fiantraikany aty amin'ny zanakitsika. Aty amin'ny taranaka, tany amin'ny olon-dehibe tany, dia eo angambany iny resaka cycle iny hoe nazava tamintsika angambany iny. Raha tsy mazava dia azonareo atao lalandava mametraka an'ilay fanontaniana, ny laharan-tariby efa misy ao ambany ao. Afaka mandeha Facebook nareo, afaka mandeha amin'ny téléphone nareo, MP, commentaire, amin'ny profil. Vonona mandray anareo foana izahay ary miezaka hanazava bebe kokoa satria ny fahafehezantsika an'ireny dia fihatsaran'ny fiainantsika. Fandinihana io a, fanohadihadiana tena hoe nifakafakaina ary tena hita hoe mitombina ilay izy ary matoa izay mivoy azy izany a dia anananay porofo ny maha mpitombina azy. Izay raha noraisina ilay zavatra niresahantsika teto tamin'ny herinandro lasa iny no hazavazavaina ary ny zavatra ataontsika androany a dia mifandray, mifameno amin'izay ilay resaka tody. Na resaka cycle, na resaka karma, na hereditaire, na izay hitondrantsika azy fa iray foana ilay izy hoe zavatra misy anankiray no mbola miverina aty amin'ny ho avy aty. Ny zavatra atao rehetra izany dia misy namana indray nametraka fanontaniana hoe fa nahoana izaho izay nandalina fianarana ambony dia ambony ary manao asa ivelomana izay tsy mety mitojo amin'ny tombony na hoe amin'ny tanjona tiana tratrarina. Ny vokatra dia tsara fa ny tanjona tsy tratra. Raha ny eritreretina hoe anankiray no tombohana, tokony hihitatra folo ilay izy dia maninona no mijanona amin'ny anankiray foana? Ohatra izany izy hoe nanao karazany hoe grossiste amina ppn. Dia tompony hita hozy fa ny hampitatra an'izay lasa grossiste roa, telo, efatra. Misy eto Toamasina, misy Antananarivo, Majunga, Toliara, na hoe misy Ambolomadinika, misy ery Tsarakofafa, misy ery, tsy tody mihitsy hozy fa rehefa tody amin'ny fetra anankiray dia milatsaka indray ilay izy. Tody amin'ny fetra anankiray dia milatsaka indray ilay izy. Efa manao ezaka sy mampiasa ny fahaizana rehetra nefa za mbo manana ny mari-pahaizana azo lazaina fa hoe ambony ihany, inona ny antony? Dia izay zavatra izay izany no entina androany hoe misy ny zavatra sasany izay avy amintsika ihany, avy amin'ny tontolo manodidina antsika no mahatonga azy. Iny izany dia azontsika raisina aloha izany hoe misy cycle izany hoe misy cycle-na dépense tao. Misy cycle na échec tao. Ahoana ny fomba anapahana ny cycle na échec izay? Ahoana ny ialana izay cycle na échec izay? Dia izay zavatra izay no anisan'ny zavatra hovohezina androany. Ny asa izany an, dia tsy mahavita tena tsika. Izay izany ilay tiana resahana. N'inon'inona izany ataontsika dia tsy maintsy mila olona iray na roa na telo tsika. Anisan'ny fepetra takiana eo amin'ny fanatrarana ny tanjona izany an, dia ny fiaraha-miasa amin'olona izay hanatanteraka an'iny tanjona iny. Eo amin'izay zavatra izay izany dia mila mahay mifidy tsika ireo olona izay iaraha-miasa. Nisy fotoana tsika izany niresaka an'izay ilay resaka hoe fifamenoana eo amin'ilay resaka kasinga. Ny afo dia tsy mety miaraka amin'ny rano. Ny tany dia tsy mety miaraka amin'ny rivotra. Ny toetrana rano sy ny toetrana rivotra dia mifanipaka ary ady ny hafarany. Dia izay zavatra izay izany mbola miverina nahatonga an'ity olona ity nanoratra ity hoe tsy tody ilay izy. Raha ohatra ka izy izany afo ka miara-miasa amina rano sy ny tany dia sasa-poana eo izy. Satria ny toetra anankiroa tsy mifameno mihitsy ireo zavatra ireo. Ny toetrana afo sy afo mifameno. Toetrana afo sy rivotra mifameno. Toetrana afo sy tany tsy mifameno. Toetrana afo sy rano tsy mifameno. Dia izay ilay zavatra voalaza eto hoe ny asa tsirairay izay ataontsika dia miankina amin'ilay olona izay hofidintsika hiaraka hanatanteraka an'ilay tanjona. Raha voafaritra antsika mazava tsara ny tanjona aleha, hitantsika ny pitsopitson'ny lalana izorana, ny zavatra ho hita eny an-dalana eny hanamarina fa ao anatin'ny lalana marina isika, dia ny olona izay hiara-hiasa amintsika izany no fototra goavana be, haveriko indray, fototra goavana be hanatrarana ny tanjona. N'inon'inona ataontsika tsisy mahavita tena eto ambonin'ity tany ity. N'iza n'iza. Ary zay le tsy fahavitan-tena zay zany no mahatonga an'le hoe iza no olona hiara-hiasa amiko ary olona ohatran'ny inona no olona tokony hipetraka eto amiko. Ny fiaraha-miasa amin'olona dia misy karazany telo. Eo izany ilay olona mitovy toetra aminao, afo sy afo ohatra na tany sy tany na rivotra sy rivotra, rehefa mafana dia mafana, rehefa mangatsiaka dia mangatsiaka, rehefa ratsy dia ratsy, rehefa tsara dia tsara. Eo izany ny anankiray voalohany. Ny iray faharoa izany dia ny olona mifanohitra toetra amintsika. Ianao te hihazakazaka izy kamo, ianao mitatatata izy mangina, ianao mora tezitra izy ela vao tezitra. Eo izany tena mifanohitra ilay toetra, tena hoe tsisy. Fitovezana. Dia misy toetra iray fahatelo mifameno. Izany hoe ianao tia mamy, izy tia masirasira. Ianao tia be menaka, izy tia ranon-droa. Ireo toetra telo ireo nefa mamaritra zavatra be dia be ao amin'ny zavatra ataontsika. Ny zavatra tsirairay izany dia mifampisintona. Ny tsara dia misintona mankany amin'ny fihatsarana. Ny ratsy dia misintona any amin'ny faharatsiana. Ary izay mahatanjaka an'ireo izany no manintona. Izany hoe raha ohatra ianao ka olona tsara miaraka amin'olona ratsy, ka ilay ratsy no matanjatanjaka, dia midina izany ianao miha-manatona an'ilay faharatsiana. Raha ohatra ka ianao tsara no matanjatanjaka, dia ilay ratsy indray no manatona anao mihatsara. Ary ireo zavatra izay izany dia hita amin'ny zavatra rehetra izay natao. Ary eo no tena olana satria raha ohatra ka tsy voasintonao izy zany dia izy no misintona anao mandeha any amin'ny faharatsiana. Na olona matanjaka ohatran'inona ary ianao ka tojo an'izay ilay olona tsy voatohitrao izay dia potika ny zavatra ataonao. Eo zany no mila tandremana tsara ny fifampisintonana eo amin'ireo hery anankiroa ireo, ny tsara sy ny ratsy. Mila isan'andro ianao zany mandinika hoe me midina sa me miakatra, me tsara sa me ratsy, mifanohana sa mifandaka. Dia izay zavatra izay zany no tsara jerena, miankina amin'izay zany ny vokatra ho azonao. Raha ohatra ka avy any amin'ny milliardaire ianao nidinahidina aty amin'ny millionnaire, me ratsy ianao zany. Raha tsy tandrina ianao dia me midina ihany. Izay zao nahazo an'ity namantsika anankiray ity hoe efa tokony hiditra amina stade hoe. Multiplication ilay orinasa anie izany dia milatsaka foana. Dikan'izay izany ao anatin'ny partenaire-ny ao tsy afaka manohana azy hanokatra ilay deuxième grossiste. Fa vao afindrany amin'iny olona iny izany ilay izy dia milatsaka. Afindrany amin'iny olona iny izy dia latsaka. Ka eo izany tena ilana fandinihana lalina sy famakafakana lalina. Anisan'ny fepetra anankiray izany ny olona izay iarahanao. Voalohany indrindra ilay cycle. Hitantsika ilay cycle izany tsy tafivadika indroa izy. Faharoa ilay partenaire, ilay olona miara-miasa. Tsy mahazaka an'ilay asa izany ianao, ilay namorona an'ilay asa izany mahazaka tsara, fa ilay olona izay napetrakao aminy izany tsy nahazaka an'ilay izy. Eo izany ianao tsy maintsy mitady olona anankiray hiarahanao miasa, tsy misintona anao hidina fa miakatra mampiakatra anao. Izany hoe olona anankiray miakatra, mampiakatra ny olona tadiavinao izany. Eo mbola apetraka foana hoe ny afo dia mety aminy ny afo, toetrana afo. Raha ohatra tsy mahita afo izy dia toetrana rivotra. Toetra io. Matoa ny any an-dafy izany rehefa maka olona hiasa, mandinika an'izay ilay resaka toetra izay hoe bileux sa sanguin sa lymphatique ity olona ity. Dikan'izay izany an, hitan'izy ireo fa misy fiantraikany any amin'ny vokatra hita ilay izy, any amin'ny vokatra mitranga ilay izy. Ary efa nazavaintsika fa hoe raha ohatra ka ny feu ampanaovinao asa haut dia ela kokoa vao misy résultat. Raha toetrana afo ny ampanaovinao asa na afo, malaky kokoa ilay résultat ary tsara kokoa. Dia izay zavatra izay izany ilay mitranga eto amin'ity fotoana ity hoe ny olona izay nanana an'ilay toetrana afo ka nanao asa na afo. Miara-miasa amin'ny toetrana tany dia mihena le résultat. Zay zany le zavatra misy eto hoe mifanaraka tsara ilay olona sy ilay asa ataony, fa ny partenaire na ny olona miara-miasa aminy zany no misy indro kely. Nilaza teo misy telo ny olona. Ny olona mitovy toetra aminao, mitovy feeling aminao, mitovy énergie aminao. Iny zany matetika mamoaka résultat tsara foana iny. Rehefa tsara dia tsara iny zany, fa ny problème amin'iny zany ny anankiray hoe rehefa latsaka izy an, dia miara-latsaka ihany koa nareo roa. Izany hoe tsisy mifanohana amin'iny zany fa miaraka miakatra sy miaraka midina ny rehetra. Ny faharoa manarakaraka an'izay dia ny olona anankiroa mifameno. Izany hoe rehefa ohatra miakatra ny anankiray zany dia iray mbola antonontonony. Midina ny anankiray dia miakatra ilay anankiray. Dia rehefa midina indray ilay anankiray dia miakatra anankiray. Izany hoe mifameno foana ry zareo roa izany. Iny izany azo lazaina hoe tsara, idealy. Raha ohatra ka hoe tena hita izany fa hoe ao tsara ilay famenoana ary ampy ny faneraserana sy ny fifampiresahana amin-dry zareo hoe ity asa ity an dia rahantsika manao ary ity ny andraikitrao, ity ny andraikitro. Rehefa amin'izao fotoana izao dia ity koa ny andraikitrao, dia ity ny andraikitro. Eo izany izy dia mifameno. Ary ny fahatelo farany izany dia ilay teneniko teo hoe mifanohitra. Tena mifanohitra atsimo sy avaratra izy roa. Eo izany dia mifanohatohana ilay hevitra roa. Izany hoe rehefa manao tsy mety ny anankiray dia sahin'ilay anankiray mifanohitra aminy manohitra azy hoe tsy mety. Ary mitovy amin'izay koa izany ilay anankiray hoe raha vao tsy mety ny ataon'iray. Izany hoe mifampitandrina lalandava izy ireo. Ela ilay fivoarana fa sûr kosa ny résultat. Atokisana hisy ny résultat raha ohatra ka misy ilay marimaritra iraisana eo amin'ilay fifanoheran'izy ireo hoe mifanaja ry zareo. Raha feno fanajana izany eo amin'ny olona anankiroa izay mifanohitra ny toetra dia mamokatra tsara izy. Fa raha ohatra kosa ka tsy mifanaja sy tsy misy fepetra ifanarahana ry zareo roa dia tsisy vokatra ho azo mihitsy io na haninona na haninona. Raha vao tsisy ny fanajana, tsisy fepetra fototra iorenan'ilay asa ataon-dry zareo. Alohan'ny hiasa izany ny olona anankiroa manana toetra mifanohitra dia mametraka fepetra fototra iaraha-miasa hoe rehefa eto an dia tokony samy mifanaja tsika, rehefa aty an dia tokony haverina hajanona dia mety ilay izy. Izay izany raha ohatra mifanohitra ny toetran'olona anankiroa. Raha amin'ilay misy marimaritra iraisana mifameno izany dia ny zavatra mety amin'iny dia hoe afaka mifandrindra sy fametraka sy fizarana asa fotsiny mila milamina tsara hoe tiany ianao a, tiany anah dia hajaina tsara zay dia mahazo vokatra tsara zareo fa raha vao hoe mifameno izy roa fa samy mitazona an'ilay fifamenoana fotsiny dia tsy ahitana vokatra ihany koa. Ary ilay fahatelo farany zany dia ilay hoe mitovy. Raha vao mitovy izy izany dia efa fantatra fa hoe rehefa hamokatra izy ireo dia hahita vokatra tsara fa rehefa latsaka dia miaraka latsaka izy ireo. Izany hoe raha ohatra izany ka miakatra ry zareo dia efa tokony hanomana ny fidinana ary rehefa midina zareo dia mihinana an'izay azo tamin'ny fiakarana aloha dia miverina miakatra indray dia mivoaka ilay chiffre, mivoaka ilay résultat avy eo. Ireo telo ireo izany no tokony jerena akaiky amin'ilay partenaire izay iarahanao na olona hiara-hiasa aminao na ny olona izay ampiasainao. Fa niresahantsika izay taloha, fa miverina izy noho ilay fanontanian'ity namana ity hoe ahoana ny ataoko mba hahafahako mamparitaka ilay orinasa izay tantanako satria hitako hoe misy ilay vokatra, mety ilay zavatra ataoko saingy tsy vitako ny manitatra azy. Izany hoe tsisy multiplication izany zareo na fampitomboana an'ilay izy fa miorina eo foana nefa ny fiainana miha miakatra, miha sarotra, ny zaza miha mitombo. Dikan'izay izany ilay tombony azo mijanona eo amin'ilay anankiray eo ihany. Dia izay izany ny soso-kevitra omeko anareo. Raha misy manahirana anao dia miverena indray aty aminay dia miaraka miresaka isika hoe olona ohatran'inona no mety aminao, inona ilay asa, inona ny olona izay tokony hiara-hiasa aminao, mifameno ve sa mitovy aminao ilay olona ao sa mifanipaka aminao ilay olona ao. Iny izany mila jerentsika akaiky dia miteny fotsiny izay izany hoe ity ny olona tsaratsara miara-miasa aminao, ity ny olona mety miaraka aminao, ity ny olona mifameno aminao ka tokony hahafahanao mampitatra an'ilay asanao. Dia efa tenena hoy izany hoe oviana? Sao dia mbola tsy masaka akory ilay izy dia efa nafindranao ilay zavatra. Ka izay zavatra izay mila iaraha-mahalala hoe misy fifamenoana, misy fepetra sy andrasana izany izay vao tokony ho afindra ilay izy fa sao dia mbola vao bénéfice kelikely dia efa maika ianao hanindra. Dia aiza no tokony hanitarana azy? Izay rehetra izay izany mila iarahantsika mijery. Izay izany raha ohatra resahantsika ny mikasika an'izay ilay resaka hoe fifamenoana sy olona miara-miasa. Jerena tsara izany ny toetran'ny olona hiara-hiasa aminao. Fantarina hoe mifameno aminao izy sa mifanipaka. Mitovy aminao. Dia eo izany tsika no mandinika azy hoe tokony azo iaraha-miasa. Dia mila jerenao foana izany hoe. Misy cycle-na fiakarana ve ilay izy sa tsy cycle? Eo zany fa mihatsara ny partenaire sy ny cycle. Jereo foana ny mpiasa izay miara-miasa aminao, ny mpanolotsainanao, ny directeur-nao, ny chef de service-nao, ireo zany tsy maintsy arahanao akaiky. Hitanao zany isam-bolana sy isan-taona hoe aiza ho aiza ny fiaraha-miasa eo aminareo, miakatra ilay olona sa midina, dia ianao miakatra sa midina, miteraka cycle ohatran'inona, dia isaky ny inona no misy an'ilay olana, dia iny zany efa hitanao ilay cycle zay. Io tena mora jerena io. Jerenao ny lasa, hoe inona ny zavatra nisy tamin'ny lasa, ary inona ny zavatra ho amboarinao amin'ny ho avy. Dia eo zany tsika ahafahana manapaka an'ilay cycle hoe tsy tafiditra amin'ilay faharoa fa mijanona amin'ilay iray voalohany ity foana. Fa tonga faharoa manko dia jerentsika hoe firy ilay efa nirava tany, inona ny zavatra nisy tao anatiny tao. Dia izay zany no vahantsika amin'ny ho avy. Zay, raha ohatra jerentsika ny mikasika an'izay ilay resaka hoe asa tsy nety nihitatra fa niorina tamin'ilay anankiray nefa ilay anankiray aorina io niorina tsara. Tamin'ny heriny tsika nahita an'ilay hoe io olona izay milaza fa hoe tsy miodina mihitsy, rava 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 foana izay ataony, rava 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 foana izay ataony, dia nijereny hoe ahoana ny hanalana azy, efa nisy tany amin'ny olon-dehibe tany ve ilay izy? Misy eo amin'ny iray tampo aminy ve ilay izy? Dia inona ny source an'ilay izy? Izay ilay cycle izay izany no hojerentsika. Eto izany tsika dia mijery roa hoe ny cycle sy ny partenaire miara-miasa aminy. Natambatra izany izay roa izay. Raha voajery sy voadinika tsara izany izay an, dia afaka ny manitatra an'ilay asa izay atao ilay olona. Mino aho ary matoky aho fa raha vao voavahanareo izay olana izay an, dia hiparitaka nareo ho feno raha voavaha, raha vao hitanao ilay olona mety miara-miasa aminao. Izay ny amin'iny. Fa eto izany dia hoe manazava hoe ny kolo aina izany an, dia efa hitahitantsika izay ny sehatra ahafahanareo miara-miasa aminay, ahafahanareo maka ny hoe inona ny azontsika iaraha-miasa, inona ny azo hanampiana anareo. Eo izany voalohany ilay resaka hoe fanoroana hevitra. Fanoroana hevitra, be dia be ny sehatra azontsika hanoroana hevitra. Ohatra izany eo amin'ny resaka fitaizana, eo amin'ny resaka asa, eo amin'ny resaka fandraisana mpiasa izay handeha hiasa aminareo, eo amin'ny fotoana tokony hananganana zavatra anankiray. Io izany raha ohatra ka mifanohitra ilay fotoana hanangananao zavatra anankiray sy ny fanangananao azy dia lasa miteraka olana be ny fananganana an'iny. Mitody ihany ilay izy fa mampitombo ny dépense. Misy ny olona rehefa manangana société anankiray, vola ataontsika hoe 500 millions ny eritreretina hananganana azy, lasa any amin'ny 750 na milliard zay vao vita ilay izy. Zay ilay fotoana nananganana azy no tsy nety. Io zany misy an'izay ilay cycle niresahantsika teo iny ka rehefa hainao mijery an'io cycle io dia mivoaka foana ilay résultat. Dia manarakaraka an'izay eo amin'ny fitaizan-jaza. Eo amin'ilay partenaire anao, partenaire tsy voatery ho hoe ao amin'ny asa ihany fa ao amin'ny tokantranonao, izy io olona miaraka aminao io, mifameno ve nareo sa mifanohitra? Mety ve ny toetranareo? Misy miady lava, miady lava fa ambinina ny vola. Izany hoe misy zavatra tsy tokony tokony ho harenao, misy zavatra tokony conscient nareo izany hoe ity toetranao ity ramatoa dia izao no tsy mety aminy, ity toetranao ity rangahy dia izao no tsy mety aminy, dia ahoana ny hanamboarantsika aminazy? Misy indray tsy mahavory harena mihitsy izy mivady ao. Mba mitady ihany. Misy ny harena vory fa ady lava. Ny fiafaran'ny fisarahana, raha ohatra ka nitsangana ny trano vato telo nefa fiafaran'ny fisarahana tsisy dikany ka tsy voafetra eo amin'ny resaka fitaizana ihany na eo amin'ny asa ihany fa eo amin'ny tokantrano ihany koa izany dia afaka manoro hevitra anareo izay. Betsaka ny olona tonga aminay mandeha manontany an'izay hoe azo ampiarahana ve ireto mpivady ireto? Mety ve ilay fiarahan-jareo roa? Toetra mifameno ve izy ireto? Rehefa didiana izany ilay izy dia hita hoe mety ilay fiaraha-miasan-dry zareo, mety hahazahoana résultat betsaka eo. Dia izay ilay izy. Dia ny cycle, afaka mijery an'ilay cycle ihany koa izay, na hoe tody, hoe ahoana iny, ahoana iny tany amin'ny ray aman-drenintsika tany. Fa malaza be izao hoe fanapahan'ozona, cycle anie izay e! Ny cycle tany ambony tany tsy voavaha. Nampitan'ilay ray amin'ny zanany. Nampitan'ilay zanaka amin'ilay zafy. Ny fihetsika sy ny zavatra ataontsika ao an-trano dia mampita an'ilay toetra any amin'ny zanakitsika, mampita an'ilay fihetsika any amin'ny zanakantsika, mampita an'ilay asa any amin'ny zanakitsika. Irintsika. Matetika ny zanaky ny mpisotro toaka izany na izy tia toaka na izy tsy tia maizina an'ilay toaka. Izay ilay cycle izay. Tapaka ilay cycle raha tsy tiany ilay izy. Fa raha tiany hono ilay izy dia miverina any amin'ny zanany dia miverina amin'ny taranany. Dia ohatrohatran'izay. Dia eo amin'ilay resaka asa hoy aho, eo amin'ny resaka fanorenana, eo amin'ny resaka tokantrano, eo amin'ny resaka fitaizan-jaza azo atao. Fa afaka miresaka fahasalamana ihany koa tsika. Efa nanaovana étude ihany koa io fa ny fahasalamana zany dia cyclique ihany koa io. Raha mandinika nareo dia cyclique. Ny porofon'izay zany dia matetika ny zanak'olona misy tosi-drà dia misy tosi-drà ihany koa aty amin'ny zanaka aty. Ny zanaky ny olona marary foie dia misy aty amin'ny zanany aty koa ilay foie. Dia izay zany no antony ilazana hoe afaka manampy anareo ara-pahasalamana izay. Nianatra mikasika ny fahasalamana izay, nandinika mikasika ny fahasalamana izay, afaka manampy anareo ka mitongava. Io moa ny adiresy efa nivoizintsika teto matetika, afaka mandeha amin'ny Facebook nareo mijery anay, Kolo Aina, na amin'ny Sera Studio, dia ahafahanareo miresaka aminay lalandava iny, ahafahanareo mametraka ny fanontaniana anareo iny, ahafahanareo manatona anay. Ny trano moa dia efa iaraha-mahita hoe ao amin'ny Boulevard Rakotoson Jean. Bazary kely ampitan'ny Cosmos. Afaka manatona ihany koa nareo. Ny tarehy simba, ny volo tapatapaka, misy manam-pahaizana momba an'izany. Ny otra, misy karazana otra maro be azo voizina, misy an'izay ao aminay ao. Ny zavamaniry, mbola hiresaka an'ireny zavamaniry ireny tsika fa misy cycle amin'ny zavamaniry. Dia mbola azontsika resahina ireny hoe matoa ny ravin-kazo anankiray mahasitrana zavatra anankiray dia zay zany le hery anatiny ao anatiny dia azontsika vohezina ihany koa hoe rehefa aty zany ohatran'izao ahoana ny fipetrak'izay zavatra zay, azontsika resahina ireny zany ahafahana manampy antsika ara-pahasalamana. Fandinihana ny tontolo iainantsika sy ny tontolo manodidina antsika ary ny fahalalana ananantsika zany dia ahafahantsika mandroso amin'ny tsaratsara kokoa sy ny metimety kokoa amin'ny fahasalamantsika, amin'ny fiainantsika andavanandro. Eto zany dia mametraka fisaorana. Ny Sicel Radio Télé, ahafahanay mivoy sy mampita ilay kely anananay, ary ahafahanay mifandray aminareo, ahafahana mampita an'ilay hafatra. Tsy adino ihany koa ny namana ao amin'ny resaka Sera Studio izay manampy amin'ny lafiny teknika, manampy be dia be mihitsy, manoro hevitra ary manohana amin'ny lafiny teknika. Fisaorana nareo amin'ny Sera Studio ary ho hatsaraina lalandava ny fiaraha-miasa. Mi-créer cycle mitombo sy mihatsara hatrany tsika. Isaorana ihany koa ny namana tsy tapaka ao anatin'ny Kolo Aina satria matoa tontosa izao dia misy ilay fanohanana sy torohevitra sy ny fanampiana ao amin'ny amin'ny ekipa ao amin'ny Kolo Aina. Tsy possible hanohizana an'ity raha tsy manampy ao ny namana Kolo Aina. Ary matoa tody hatreto tsika dia noho izay Sera Studio, Kolo Aina ary ny Sicel Télé izay. Ary tsy adino nareo mpihaino, mahafinaritra. Na aiza na aiza aleha zany dia mahita foana hoe reto le mpanaraka an'le fandaharana. Ohatran'ny sarotra be izany dia natao amin'ireo hoe hay efa ao indray le izy efa milamina tsara, azonay amin'izay le hafatra. Eo izany tena misy ny fifaneraserana sy fifanakalozana eo amintsika mpanaraka an'le fandaharana. Raha misy zavatra tsy azo azo dia aza misalasala zany miantso ny laharan-tariby na manoratra amin'ny Facebook na manatona aty amin'ny Sicel Télé na manatona ary amin'ny biraonay ary amin'ny Cosmos. Dia ohatran'izay zany ny afahantsika miara-miasa fa manoro hevitra anareo izay. Afaka mampita an'ilay hafatra aminareo izay, afaka manampy anareo amin'ny lalana izay tokony hizoranareo izay. Isaorana anareo izany hoy aho, nareo mpihaino sy mpanaraka an'ity fandaharana ity. Amin'ny heriny androany toy izao tsika izany dia manao misimisy indray. Araka ny fanontaniana anareo satria napetrako tsara ny fanontaniana anareo no hiaingantsika amin'ilay fandaharana izay ataontsika amin'ny ho avy amin'izao. Tsy ilay taloha intsony no voizina hoe inona moa izany feu, terre, air, eau izany fa ilay fanontaniana anareo izany no raisina dia iny izany no hanapoirantsika izay zavatra taloha hoe inona no tsy nazava tamin'ilay taloha dia iny no hazavaintsika. Izay angamba izany fa dia miandry ny avy any aminareo dia amin'iny indray no hanaovantsika misimisy sy mazavazava bebe kokoa. Isaorana an'izay efa nametraka fanontaniana taty aminay. Aza misalasala, aza matahotra fa namanareo izay eo akaikinareo lalandava izay. Misaotra tompoko.